Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 2 jona 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 3 jona 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo telo hatramin'ny roa faingo telo metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka any avaratr'i Sainte Marie, andrahona mitokotoko any Ekafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Haharitra 37 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Haavon'ny onja, iray faingo telo hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra roa faingo fito metatra indraindray ny farany atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahery be indraindray. Haavon'ny onja telo hatramin'ny efatra metatra. Hisy alon-drano vaventy avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja telo hatramin'ny telo faingo fito metatra. Hisy alon-drano antonony na vaventy avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray ny hariva manakaiky an'i Melaky. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray faingo iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo iray metatra.